Vavaka délivrance spéciale ho an'ny fo sy ny toe-po. Misy karazana aretina maro amin'ny vatan'olombelona izay mifamatotra tanteraka ao amin'ny fontsika ao, toy ny tension, fivontosana amin'ny vatana, any amin'ny vavony, any amin'ny taova maro isan-karazany ao amin'ny tenan'ny olombelona. Ny Baiboly dia milaza fa ny fo dia manana aretina tsy hay sitranina. Andriamanitra kosa anefa dia nampanantena fa mahay ny zavatra rehetrarehetra. Manomboka ny sabotsy ho avy izao ka mandritry ny volana desambra iray manontolo, tanterahana eto amin'ny Mont Goûter les Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary ary eny amin'ny Temple de la Foi By Pass fivarotana fiarakodia atao hoe Mevatana. Misy karazana fiainana tsy mety manjary eo amin'ny fiainantsika, feno tahotra, vao manao zavatra dia misy horohoro, tsy mahay mifandray aman'olona, ny tena marina dia blocage mitranga ary mamatotra ny fontsika ireny retraretra ireny. Izay indrindra no anasana antsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana Vao ny Oloko hanatrika ity délivrance spéciale ho an'ny fo sy ny toe-po ity. Ho Mpisaina manerana ny trano fivavahana Vahaon'oloko eto Antananarivo sy ny manodidina. Tanterahana eto amin'ny Mont Goûter, les Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary ary eny amin'ny Temple de la Foi, By Pass. Amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Hitondra ny vavaka sy ny fampianarana amin'izany ny Pasitera Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Fa raha tianao ho tanteraka ny tenin'ny Pasitera aminao, mandehana mahitsy. Tazony hatrany maha zanak'Andriamanitra anao. Avelao izy hanompa, avelao hanompa fa ianao mivavaka ho azy. Izy manompa, ianao indray manandratra azy. Izy manao tena, ianao manao ianao. Tena tsisy dikany tena zao zao zao. Ianao indray, eny, mahereza ianao rahavavy a. Tondra amam-bavaka anao aho rahavavy e. Rahavavy rahavavy inona fa rahavavy e! Dia ianao tsy miakatra mihitsy hoe, hay rehefa rahavavy izany dia rahavavy e! Rehefa hivadika izany dia aleo samy hivadika. Ianao tsy mahazo mivadika izany. Teneno eo anilanao, ianao tsy mahazo mivadika izany hoe. Tsy mahazo mivadika biby izany ianao rahalahy. Raha vao mivadika biby ianao dia votitra ny fitahiana. Indraindray manko misy rahalahy ohatr'izany. Ary ianao io anie rehefa mpivavaka, sahan'ny olona amin'izay ny manao anao e. Tsy ahoa tsy ahoana eo ianao. Sarim-bilany avy. Ohatra ianao nananga nanangana sarim-bilany ohatr'izao ka may ny tananao dia mipitika ilay sarim-bilany dia midona tarehy. Dia hozy izy ilay fianakavianao, mpivavaka be tsara velona tsitsy. Sarim-bilany mianjera. Lazainy fa mpaninona ianao? Inona inona idiran'izany amin'ny fihatsaram-belatsihy? Fa rehefa miely anao ny olona dia asiany ianao izay aloha. Ompaina. Fa misy zavatra mifandify kely. Mangataka savony aminao izy ka tsy omenao savony. Mba anarany toy ny mpivavaka nefa tsy manome savony. Ary asian'olona ianao rehefa manomboka mivavaka. Ary ataony mihitsy hampaloto ny fonao. Fa izy mandoto, ianao manadio. Izy mandoto, ianao manadio. Izy mamely, ianao mandeha mahitsy foana, mandeha mahitsy foana, mandeha mahitsy foana. Ataovy aleloia, aleloia! Tsika indray a, tsy azo ampanarahan'ny olona amin'ny onjany izany tsika. Izany io, tsika tsy manaraka ny rythme ny adversaire izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, tsika tsy manaraka ny rythme ny adversaire izany hoe. Teneno izy ny antsika rythme an'i Jesosy foana hoe. Rythme an'iza hoe? Za ry havana tsy azon'ny olona hoe misy jentilisa avy ao, olona tsy mivavaka, mamimamy ny havako, mamimamy ny fianakaviako avy zany, de ahoana ary de ahoana ahoana nareo nareo ve pasitera, de hanaraka ny rythme koa, de akory angamba andeha any fa aza mifandondona. Non, lama fotsiny. Haleloia. Izy manambany anao. Fivavahanareo ve fa le fivavahana ve rapasy tena an? De avy koa ianao zany tonga de hiakatsakatra. An, tsika milamina. Mahereza rahalahy fa za, za, any a, indraindray any an-tanànanay misy an'izany. Rehefa mamomamo ry zalahy dia tonga avy any. Pasitera a! Mba asio fivavahana kely aloha, miaraka amin'ny labiera sy ny toaka. Mba avia kely aloha aloha, mba miaraka pasitera, mba asio fivavahana kely ato. Dia ataony an'izany avy eo dia hiakatra. Eny e, aleo fa amin'ny manaraka rahalahy mivory mihitsy isika dia asiantsika fotoam-bavaka manokana mihitsy e. Dia tsika eto an-tanàna fa aleo reo fa le mba tsy misotro e, dia efa mba milahala amintsika io. Hitanao izy hoe mandrangitra. Dia ianao ve dia hanaiky ny fony miara-maloto aminy eo? Aza manaraka ny rythme-ny. Ianao mandeha mahitsy foana, ianao mandeha mahitsy foana, ianao mandeha mahitsy foana. Mazava sa tsy mazava? Izy miezaka mankahala anao, ianao miezaka mitia azy. Izay ilay hoe mandeha mahitsy. Mazava sa tsy mazava izany? Izany no nahatonga an'i Josefa. Nankahala ny rahalahiny izy. Tsy tian'ny rahalahiny izy. Nefa rehefa nirahan'ny dadany izy, Andahana jereo ny rahalahinao. Nandà ve Josefa hoe reny ary olona tsy tia anà akory? Sa hoy Josefa eny ary. Ary rehefa tsy hitan'i Josefa teo ny rahalahiny, tsy hoe very maina izy hoe zarako koa reny tsy hitany, tsy hitako, fa nitedaviny n'aiza n'aiza. Porofoin'i Josefa mihitsy fa Josefa mandeha mahitsy. Iza izy no vonona handeha amin'izany lalana izany? Ho avadik'Andriamanitra ny tantara raha vonona handeha amin'izany ianao. Io ratram-ponao sy alahelo io, ho avadik'Andriamanitra voninahitra sy fisandratana io. Tonga Aleloia mafy raha resy lahatra amin'izany ianao. Haleloia. Aleloia. Amaranako ny toriteny. Hoy ny voalazan'ny Baiboly ny tantaran'i Joba. Firenako farany. Nisy lehilahy tany amin'ny tany Oza. Joba no anarany. Ary marina sy mahitsy izany lehilahy izany, sady natahotra an'Andriamanitra, ka nifady ny ratsy. Haleloia! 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 Ary marina sy mahitsy izany lehilahy izany, sady natahotra an'Andriamanitra ka nifady ny ratsy. Sady natahotra an'Andriamanitra ka nanino hoe? Nifady ny inona hoe? Tenenao izay no anilanao, nifady ny ratsy hoe. Ary natahotra an'Andriamanitra hoe. Ary nanino azy ratsy? Ary nanino azy ratsy? Raha tsy tianao ny hatahotr'olona, dia matahora an'Andriamanitra. Teneno eo anilanao raha tsy tianao ny hatahotra olona dia matahora an'Andriamanitra. Ahoana hoe? Andriamanitra atahorana. Rehefa manao zavatra amin'ny fiainana, amin'ny fiainana iray manontolo mihitsy, teneno eo anilanao amin'ny fiainana iray manontolo mihitsy hoe aleo matahotra an'Andriamanitra. Na any amin'ny miafina, na any amin'ny tsisy mpahita. Tandremo ny hoe tsisy mahita, za rery dia hanao ratsy, hanao zavatra tsy mazavazava, andeha amin'ny lalam-pahotana, andeha amin'ny lalana tsy mahitsy. Na any amin'ny miafina aza, mila matoky amin'ny fahamarinana foana ianao. Izany manko indraindray ny fiainan'ny olona. Izany indraindray ny fiainan'ny olona. Ohatran'ny hoe mahay mihatsara velatsihy. Rehefa eo imason'ny olona tsy mijangajanga. Rehefa eo imason'ny olona tsy miteny ratsy. Fa rehefa any amin'ny afony, mahavita mampirafy. Rehefa any amin'ny afony, mahavita mijangajanga. Rehefa any amin'ny afony, mahavita mandainga. Rehefa any amin'ny afony, Mahavita manao zavatra mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tadidinareo ny tantaran'i Josefa? Nisy fotoana Josefa, nisy vehivavy vadin'i Potifara, nihazona azy, Avia ianao ry Josefa hiara-matory amiko. Avia ianao ry Josefa miara-mandry amiko. Avia ianao, vadin'ny patron. Iza hoe azafady? Iza hoe? Vadin'ny patron. Avia ianao miara-matory amiko. Avia ianao hijangajanga amiko. Hoy Josefa, Sanatria amiko ny hanao an'izany ratsy lehibe izany eo anatrehan'Andriamanitra. Ka hiaraka aminao, hijangajanga hiaraka aminao, sanatria amiko izany. Hijoro amin'ny fahamasinako aho. Hijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra aho. Hijoro amin'ny tenin'Andriamanitra aho. Hijoro amin'ny fahamarinana aho. Haleloia! Hijoro amin'izay lazainao aho. Fahatahorana an'Andriamanitra inona hoe? Nahatonga an'i Josefa tsy nijangajanga. Nahatonga an'i Josefa tsy niaraka tamin'ny vadin'i Potifara, dia tsy hoe natahotra an'ilay rangahy vadiny izy. Tsy hoe sao tratran'ny olona eto. Izay ve no nahatonga azy tsy nijangajanga? Non! Nahatonga azy tsy nijangajanga noho ny inona hoe? Fahatahorana an'Andriamanitra. Teneno an'izay ny eo anilanao noho ny fahatahorana an'Andriamanitra hoe. Amen sa tsy amen? Noho ny inona aza hoe? Fahatahorana an'Andriamanitra. Izany no nahatonga an'i Josefa tsy nilatsaka tao anaty fijangajangana. Izany no nahatonga an'i Josefa tsy nilatsaka tao anaty fahotana. Noho ny fahatahorana an'Andriamanitra. Nijoro tamin'ny fahamasinana. Nijoro tamin'ny sitrapon'Andriamanitra. Nankahala fahotana. Nankahala faharatsiana. Rahalahy sy anabavy, misy fotoana mety maratra ny fonao, voadona ny fonao, fa tandremo milatsaka ao anaty fahotana. Tandremo milatsaka ao anaty fahotana. Tazony hatrany ny fahamasinanao. Teneno eo anilanao, tazony hatrany ny fahamasinanao hoe. Izay ny hoe fahatahorana an'Andriamanitra. Manàna foana finoana fa Andriamanitra ny hamaly ny adinao. Andriamanitra hitratrehatra amin'ny adinao. Andriamanitra hitratrehatra amin'ny olana mahazo anao. Manàna finoana. Tsy ho avelan'Andriamanitra afa-baraka izany ianao. Teneno izay no anirianao, tsy ho avelan'Andriamanitra afa-baraka izany se hoe. Amen sa tsy amen? Ataovy hitan'Andriamanitra fa mijoro ianao amin'ny sitrapony. Amin'ny fahamarinana. Na dia any amin'ny miafina aza, na dia any amin'ny tsisy mpahita aza, mijoroa amin'ny fahamasinana. I Josefa, na dia tany amin'ny miafina aza, nitoetra tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, nitoetra tamin'ny fahamarinana, nitoetra tamin'ny fahamasinana, nitoetra tamin'ny fahadiovana. Tsy tafalatsaka tao anaty fo. Indraindray manko ny mpino tahaka izany. Efa izao no mahazo ahy. Andeha hanota amin'izay aho. Izao ny hanovan'ny olona ahy. Hiverin-dalana amin'izay aho. Izao no mahazo ahy. Hangatsiatsiaka amin'izay aho. Izao no mahazo ahy. Hihemotra amin'izay aho. Na dia hamono ahy aza izy, hozy izy Joba, dia mbola hanantena azy ihany aho. Na dia mbola eo na, izao no mahazo anao, teneno ny eo anilanao na dia izao ara no mahazo anao hoe, Mandehana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra hoe. Mandehana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tandremo tafalatsaka ao anaty fahotana. Hain'Andriamanitra ny mamadika ny tantara rehetra rehetra e. Hain'Andriamanitra ny tompony, Andriamanitra ny tompon'ny teny farany e. Izy maitre amin'ny zavatra rehetra rehetra. Teneno ny eo anilanao izy ny maitre amin'ny zavatra rehetra hoe. Izy ny tompon'ny teny farany hoe. Nisy anabavy izay, vazaha izy io. Makao amiko foana izy io isaky ny Isaky ny sabotsy ao amin'ny birao aho. Io anabavy io aloha manana olana e, satria nisy fotoana izy tsy mahay miara miaina tsy mahay tsy mahay miara miaina aman'olona. Ahoana hoe? Tsy mahay inona hoe? Tsy mahay miara miaina aman'olona. Somary kizitinjitim-belona izay ilay vehivavy io, vazaha izy a, vazaha izy. Kizitim-bilona. Dia za misy fotoana niteny azy ihany satria misy fotoana misy lalan'olona dia mibahana an'le la le taniny zany any anatin'le lalan'olona ny tany. Dia nisy fotoana ohatran'ny tsy manaiky mihitsy izy fa tany kosa izy tsy maintsy alaiko. Ahoana izy? Ha! Ratsy anie zany ry havana. Dia za moa nananatranatra azy ihany dia ohatran'ny tsy nety mihitsy izy. Kanjo amin'izay le olana niakatra tany amin'ny polisy, niakatra tany amin'ny fitsarana. Ary niakatra tamina olona ambony. Tamin'io tamin'ny nisy fotoana manko an, ah, nisy fotoana ohatran'ny hoe le olona manodidina no nitory azy, le olona madinidinika no nitory azy, de ohatran'ny nilamindamina. Fa nanomboka teo olona lehibe, ary olona manamboninahitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana no nitory azy. Olona ambony no nitory azy. Grave ange zany ry havana. Dia io olona ambony io an, olona tena manana ny maha fantarareo dia rehetra rehetra izy e, olona manana ny maha izy azy eto amin'ny tany sy ny fanjakana io olona io, olona manahoana hoe? Dia io no nitory azy, niakatra tany amin'ny tribonaly, nanomboka nikoropaka amin'izay izy. Ahoana ny atao hozy izy? Ny tena tsy hitako intsony Pasitera. Mankahala ahy daholo ny olona rehetra. Miady amiko ny olona rehetra. Tsy hitako izay tany aleha. Izao izao izy miakatra any amin'ny polisy aho, miakatra any amin'ny gendarme. Izao izy izy tena tena mikorontana mihitsy ilay vehivavy. Izao aho an, hivavaka ho anao aho. Hain'Andriamanitra ny mandamina ny ny alehanao rehetra. Hain'Andriamanitra mandamina ny problème-nao rehetra rehetra. Hain'Andriamanitra mandamina ny olanao rehetra rehetra. Haleloia! Fa aza mikoropaka ianao an. Tamin'ny sabotsy teo izy nanantona ahy. Tiako ho vita Pasitera hozy izy alohan'ny faran'ny taona ity olana ity. Eto amam-bavaka mba hifarana alohan'ny faran'ny taona. Haleloia! Milamina io fa aza mikoropaka ianao. Ilay anabavy indray aloha mahafinaritra ahy. Niaiky ny hadisoany izy. Ilay izy kizitim-belona tsy nahay miara-miaina aman'olona iny, niaiky ny hadisoany izy. Haleloia! Dia nivavaka ho azy aho tamin'ny herin'ny androany. Tena mijaly izy. Satria misy fotoana le olona ambony io an, le olona ambony io nakeo makao amle nijery anle tany le toerana nanaovany ka le izy tena olana be tamin'ny fiarahamonina, nandeha facebook, nandeha gazety, tena olana be le nahazo anle madama. De mivavaka ho azy aho tamin'ny herin'ny androany. Hain'ny Tompo ny miditra an-tsehatra ao anatin'io olana io. Fa aza mikoropaka. Haleloia! Vavaka ho azy aho. Niantso ahy izy ny alatsinainy maraina. Pasitera hozy izy. Quel miracle! Fahagagana! Tsy takatry ny saina. Tena tsy mbola nisy ohatr'izany. Satria izy nanao rendez-vous amin'ilay olona ambony io, na naka audience amin'io olona ambony io any amin'ny biraony. Dia izy naka audience tany mbola tsy nahazo. Izy zany nandadilady hoe za hozy izy tena hanazava marina mihitsy, tena ho any am birao, tsy nahazo rendez vous tany izy tsy nahazo audience. Lahady maraina teo am folo, tonga avy any le olona ambony, niaraka am bisikileta, nanao kasikety, aro tava, solomaso, tsisy ahalalana azy mihitsy hoe izy ty. Tonga teo izy gaga taitra nasory ny solomasony. Oay! Ty rangahy ty no tonga tany. Tsy le olona, tsy izy indray no nankany amin'ny birao an'le olona fa le olona indray no tonga tany an-tranony. Ataovy Aleloia! Le olona indray nanina zany? Tonga tao an-tranony. Dia niresaka taminy. Ah za ange niteny am taminy le olona, za ange ozy izy tsy te hitory anao e, fa re olona le manodidina de tsy maintsy mba nanao kely amreny am maha mpitondra fanjakana ahy, zao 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 zao, amboary haingana ny asanao, ataovy zao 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 fa milamina fa aza de ohatra ny tambatambazany a pasitera, za nefa vao saika de hitany teo daholo pasitera le asa ozy izy hoe tena mba efa manao andro aman'alina de tena nampahereziny a pasitera, nefa io olona io no nitory azy tany am tribonaly. Aleloia Lam mandresaka pasteur ozy izy Aleloia Teneno ny eo anilanao misy rariny ho anao ao amin'Andriamanitra io Ahoana hoe azafady Ahoana hoe azafady Iza mino an'izany fa misy rariny ho azy eo amin'i Jesosy Ataovy horakoraka mafy hoe Aleloia Izy izy mba maniry hitsimbadika mihitsy ity tantara ity manomboka eto. Izao foana an, manàna fahatahorana an'Andriamanitra. Na dia hoe ao anatin'ny ady mafy aza. Fadio ny manota. Teneno an'izay ny eo anilanao, fadio ny manota hoe. Ny Tompo afaka manokatra lalana ho anao foana. Averiko indray mandeha, Andriamanitra afaka manokatra lalana ho anao foana. I Joba dia natahotra an'Andriamanitra. Manomboka eto ry havana izay zavatra ataonao, asio fahatahorana an'Andriamanitra. Raha tianao no hamadihan'Andriamanitra an'io fahavalonao io hidaraboka any ambany any, ary tsy maintsy midaraboka any io, dia aza matahotra ny fahavalonao fa matahora an'Andriamanitra. Mantahora an'Andriamanitra. Haleloia. Ny ahy dia izany ny an'ny fiainako e. Hitanao ny mahatonga antsika tahian'Andriamanitra. Mahatonga an'i Pasteur Heritiana tahian'Andriamanitra ary za tsy te hitovy amin'ny pasitera rehetra. Ny ahy ny zavatra ataoko rehetra sady mahitsy aho eo anatrehan'ny Tompo, za matahotra an'Andriamanitra. Za matahotra an'Andriamanitra. Misy olona ange manantona ahy, lazaiko anareo, manao sacrifice, manao ny hoe, ty pasitera, volako efa nangoniko efa zao taona maro, Atolotro an'i Jesosy ity. Ampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Tsy sahako mikitika an'io na ny ariary ary. Azoko hohanina io raha te hohaniko. Azoko hirevirevena io raha tiako hirevirevena. Ary tsisy olona mahalala mihitsy izay vola omen'olona anah. Sa ianao mahalala? Tsisy mahafantatra. Jesosy irery no mahalala. Fa ny ahy ny fitantanana ny vola, za matahotra an'Andriamanitra. Ny ahy rehefa asan'ny Tompo izay io, dia asan'ny Tompo. Za efa ela zay tsy nahazo kiraro vaovao. Fa za na manana 200 millions na omen'olona 100 millions, Ny ahy reto foana ny tsy zao ihany ve ny ahitanao anah any matetika? Ataovy aleloia mafy zany! Ary zany no itahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Zany no ita, izany no itahian'Andriamanitra anah ka izay tenenin'ny vavako, hain'Andriamanitra manatanteraka azy eo amin'ny fiainan'ny olona. Miteny an'io olona io ianao tsy maintsy miteraka dia teraka eo amin'ny anaran'i Jesosy. Io fananana io afindran'Andriamanitra aminao io ary hosoratan'i Jesosy aminao dia tanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Omban'Andriamanitra ny teny aloaky ny vavako. Izaho miteny amin'ny devoly, miala ianao amin'ny anaran'i Jesosy, dia miala io amin'ny anaran'i Jesosy. Roahako ny devoly tsy maintsy miala ary mivavaka ho amin'ny marary aho tsy maintsy sitrana. Andriamanitra miaraka amiko ary momba ahy. Ary ny ahy izay angatahako, omen'Andriamanitra an'ahy izany. Omen'Andriamanitra ahy izay rehetra angatahako. Fantatrao ve ny antony? Fahatahorana an'Andriamanitra. Inona hoe azafady e? Fahatahorana an'Andriamanitra. Nanamboarana an'ity tany rehetrarehetra ity ny ankamaroany tsy nividy an'ity tany ity. Raha ny zavatra efa zao hitanao zao tsy latsaky ny any amin'ny trois milliards cinq cent millions. Zao hita amin'ny masonao zao no nitsangana teto. Izany vola izany ataoko hoe 80 isan-jatony nandalo tato am-paosiko. Nandalo tato am-paosiko izany. Farafaharatsiny trois milliards amin'izany nandalo tao anatin'ny poketrako. Fa ny ahy, za tsy matahotra n'iza n'iza. Ary za tsisy n'iza n'iza afaka manao enquete anah zany. Hoe pasitera ohatrinona le le olona ianao teo, ii ohatrinona izy teo iny. Tsisy afaka manao enquete anah zany. Jesosy ihany no mahita. Ary Izy irery ihany no mahita ny fitantanako. Ary izany no mahatonga ahy tsy manan-java-mahory amin'ny zavatra rehetra rehetra raha tsy ny vavy. Tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra. Ny ahy tsy matahotra olona, tsisy n'iza n'iza atahorako, ny ahy Jesosy ihany. Matoa aho mandeha amin'ny fahamarinana, matoa aho tsy mangalatra, ny ahy Andriamanitra ihany no vavolombelona. Ary izany no mahatonga antsika. Zany ange no mahatonga ny polisy tonga hatreto e! Haleloia! Aiza moa re olona? Taiza ianao no mbola nahita olona nangana fiangonana? Vao manangana fiangonana indray mandeha tonga dia feno ny trano. Ataovy haleloia mafy zany! Taiza no mbola misy ohatr'izao? Mba jereo ange any aoriananao any e! Betsaka sa tsy betsaka? Aleloia! Mbola misy mipetraka koa reo aorianao. Taiza ianao no mahita olona zany vao hanokatra fiangonana anakiray dia vao vao misokatra tonga dia feno ny trano ngeza be. Aleloia. Sa ahoana ry neny izy teo? Karakara izy. Aleloia! Aleloia! Variana ny olona, variana fa ahoana tena fa ahoana mihitsy. Tsika tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Tsika tsy mba anisan'ny pasitera miolakolaka izany. Ny antsika tsy komity ny atahorana. Sady tsy matahotra fiangonana fa matahotra an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Za miantso anao rahalahy sy anabavy. Henoinareo tsara. Ankatoavy izay zavatra torina eto. Ankatoavy ny zavatra lazaina eto. Ankatoavy ny zavatra ampianarina eto. Ataovy aleloia! Teneno ny eo anilanao, ankatoavy ny zavatra lazaina eto hoe. Ho atao inona hoe azafady e? Ankatoavy. Ianao anie rahalahy sy anabavy efa ela ianao no tokony ho tafita e. Raha manaraka fotsiny izay zavatra toriko eto ianao. Fa misy amintsika ange miolakola, misy amintsika izany tena ohatran'ny mbola te hanao fanadihadiana lalina zay vao mankatoa. Dia ahoana marina? Dia ahoana marina? Dia ahoana marina? Ny anah tsy izany. Ny ahy vao reko io tenin'Andriamanitra io hoe zao, tonga dia mankato. Amen. Tonga dia manaraka. Za mampahery anareo rahalahy sy anabavy a. Aza mba tia miady hevitra amin'Andriamanitra izany a. Mampalahelo amintsika anie misy tonga eto fa mandany fotoana e. Eto ianao mihaino toriteny, mihaino toriteny fa tsy vonona hanaraka, tsy vonona hanaraka. Tsy haiko izao ianao raha hanaraka an'izany toriteny izany indray izao androany na tsy hanaraka. Izy izy vonona hiala amin'ny fahotana na dia ao anaty olana aza. Izy izy vonona handeha amin'ny fahamarinana sy ny fahahitsiana. Tonga amen mafy zary. Mazava sa tsy mazava izany? Mandehana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Amin'ny fitantanana. Amin'ny lalana aleha. Amin'izay zavatra rehetra rehetra atao. Aza manaraka ny onjan'ny mpanota. Tsy hoe ny mpanota manao zavatra tsy mety dia hanao zavatra tsy mety koa ianao. Mandehana amin'ny fahamarinana foana. Aleloia. Tia anao Jesosy. Teneno ny eo anilanao tena tia anao nge Jesosy hoe. Haleloia. Aza misalasala mankatò an'Andriamanitra. Hitanao, izany no nanaovana ny fotoam-bavaka eto isaky ny sabotsy. Ny eto hoa tsy hoe fandaniam-potoana. Hitanareo mahatonga antsika miditra eto amin'ny sivy, amin'ny telo vao mirava, amin'ny efatra latsaka any indraindray. Tsy hoe tsika no te hoe dia tena atao an'izany fandaniam-potoana, tsia. Mahatonga antsika eto miditra amin'ny sivy tsika hatrany amin'ny amin'ny telo, amin'ny efatra. Tena mivavaka ny ataontsika eto. Ary raha ohatra ka mbola misy fahazaran-dratsinao ao anatin'ny vavaka matanjaka, mila miala izany fahazaran-dratsy mahazo anao izany. Miala izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izay zavatra mamatopatotra anao mila miala. Io zavatra tsy mahitsy io mila mandeha mahitsy io manomboka androany. Amen. Ankatoavy izay zavatra lazainy eto. Izaho raha miteny aminao hoe manompoa an'Andriamanitra, fa ho alamin'Andriamanitra io fiainanao io, mandrosoa fa aza misalasala. Manompoa an'Andriamanitra. Dia misy ny olona misalasala. Io dia mahavariana. Io, inona moa ny ataontsika eto ry havana? Eto hoa an, ny zavatra ataontsika eto hazavaiko tsara. Eto izany tsisy hakanontany hoe ianao katolika sa fjkm sa adventiste. Sa efa nisy nanontany anao an'izany teto? Ary eto koa tsisy resaka hoe midira vahaon'ny oloko izany, tsy mila an'izany tsika eto. Aza midikiditra vahaon'ny oloko izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, aza midikiditra vahaon'ny oloko izany hoe. Ny zava-dehibe tsy ianao miditra vahaon'ny oloko fa ianao miditra ao amin'i Jesosy. Amen. Tsy ianao miditra mambra vahaon'ny oloko fa mambra ao amin'i Jesosy. Mambra aiza hoe? Mambra ary amin'ny lanitra ary aiza hoe? Ny ataonao eto tsotra be, tonga ny sabotsy maraina, miditra amin'ny sivy, dia maka place, dia mihira, dia mandohalika mivavaka, dia miantsoantso, mangataka ny rà an'i Jesosy, dia manao fanatitra raha te hanao, rehefa tsy hanao mijanona, dia avy eo mihaino toriteny, Aleloia! Amen! Manao toriteny, vita ny toriteny, manao délivrance, vita ny délivrance, mandray ny tsodrano sy mivavaka, ndana mody. Tsisy resaka hoe miditra ianao sa tsy tafiditra ao ny oloko, tsisy resaka izany eto. Rahampitso ianao mankanesa any fiangonanao any. Amen. Raha amin'ny zoma ianao raha te hankalaza saribakoly ndana mankany. Aleloia. Fa eto eto vavaka ny atao eto. Fa tsisy an'izany hoe miala any amin'ny fiangonana dia miditra ato dia mivoaka ato, tsisy an'izany eto. Ary eto tsisy hakantantan an'izany. Rehefa tafiditra ao amin'i Jesosy ianao dia izay ny ampy. Tadiavan'Andriamanitra. Vanim-potoana izao ry havana hifikirana amin'i Jesosy a! Izao ve ianao no mbola tsy hanana an'Andriamanitra ihany amin'ny fiainanao? Izao ve ianao no mbola handeha irery ihany? Izao ve ianao no mbola hiavonavona ihany? Indraindray dia mbola misy karazan'olona miavonavona tsy mila fivavahana. Oh rahalahy! Za aza lazaiko anao tsy manan-java-mahory. Fa tsy mety ny fiainako raha tsisy an'Andriamanitra. Maro aminareo ireny ange be problème re olona e! Nefa mitady hiavonavona, mitady handeha irery, ary ny mampalahelo amintsika ary indraindray vao mahazo fitahiana, mahazo valim-bavaka dia hiverin-dalana, za tsy hivavaka tsony. Hozy izy le mpivady zay indray andro, marary le rangahy tena marary, tena marary le rangahy, ohatra miraikidraikitra zay ny lelany. Tamin'izany ny fiangonana mbola teny Andavamamba, teny Andavamamba ny fiangonana tamin'izany dia mandeha tetezan-kazo kely izay. Dia rehefa mandeha amin'iny tetezan-kazo iny dia dia mivoaka izy mivady avy any, mivoaka avy avy eo am-piangonana. Dia misy anabavy maheno avy ato aoriana ny resany. Dia izao ny tenin'izy mivady nifampiresahany. Inona moa no hiraharahiana an'izany e? Rehefa azo fotsiny ny fanasitranana dia miala. Dia efa minanina fotsiny amintsika fa nga dia hiditra lalina amin'izany fa ana fa dia Ka le rangahy zany ohatran'ny miteny asa tsy haiko le resany. Vavaka mitabataba tsisy farany. An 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 mafy loatra anie. Dia izy le ramatoa, inona ny raharahiana an'izany fa rehefa azo fotsiny ny fanasitranana dia miala. Zany moa re olona ny toe-tsainao ko. Raha mbô hiala amin'ny ato amin'ny vaololoko moa ianao haninona? Fa ianao le miala ao amin'i Jesosy no mampalahelo. Misy olona dia zany, rehefa mahazo vady dia miala e. Rehefa azo ny fanasitranana miala e. Rehefa azo ny valim-bavaka miala e. Mety zany sa tsy mety zany ry lazaina-bava? Dia hiala ao amin'i Jesosy ianao, dia handeha irery ianao. Za miteny aminao an, za Pasitera Heritiana, Pasitera Heritiana hitanao ty, tsy manana zavatra mahory. Raha vola tsika tsy tsy manana olana amin'ny vola. Trano tsika miperaka tsara ao anaty trano na villa kely tsara tarehy. Haleloia! Henoy henoy tsara. Télé écran plat tsika manana vitsivitsy. Frigidaire tsika omen'olona cadeau veo imbe anaky telo ny frigidaire nay nataon'olona cadeau. Zay lafaoro tsika manana. Zay zavatra ao an-tanàna misy, misy zaridaina raha ilainao. Haleloia! Henoy, henoy aloha, henoy aloha. Tomobile tsika manana. Hanina tsika tsisy an'izany hoe tsy ampy hanina izany. Ny écolage tsika tsy manana problème. Nefa na dia tsy manan-java-mahory ary aho, tsy afaka misaraka amin'Andriamanitra ny fiainako. Tena tsy mety ny fiainako raha misaraka amin'Andriamanitra. Nefa misy aminareo ireo, sady tsy tian'ny ray aman-dreniny, no zon'ny rafozany, narian'ny vadiny, sady bevoka no mampinono, nefa mbola miavonavona tady tsy hila an'i Jesosy ihany. Dia ho aiza ianao izany? Dia ho aiza ianao izany? Ho aiza? Zay ary ohatr'izao mila an'i Jesosy. Ianao sady tsy ampy tsy ampy ôkôlazy no tsy ampy hanina. Nefa mitady tsy hila an'Andriamanitra. Za miantso anao hoe mila an'Andriamanitra ny fiainanao e! Mila an'Andriamanitra ny fiainanao. Teneno ny eo anilanao tsy maintsy mila an'Andriamanitra seho e! Very seho e raha tsisy an'Andriamanitra e! Tonga manina mafy zany e! Iza handresy lahatra an'izany izy? Asivo tehaka mafy ry Nasanambavy malala. Haleloia! Voaray sa tsy voaray izany toriteny izany? Ndao hivavaka e. Aza mba anisan'ny rahalahy sy anabavy le hoe taitaitra kely dia iny fa hivavaka. Rehefa mafitanjatanjaka kely ny fanentanana ao amin'ny télé sy radio dia iny fa mivavaka. Rehefa rehefa ohatran'ny mananonanona kely indray dia iny fa tsy hita. Rahalahy sy anabavy a, mila an'Andriamanitra ianao. Ianao ve zao raha tsy entanina any amin'ny télé sy radio dia tsy ho avy eto? Hein? Mila an'Andriamanitra ianao. Mila toriteny ohatr'izany ianao a. Ilainao toriteny matanjatanjaka ohatr'izany rahalahy sy anabavy a. Mila toriteny ohatr'izany ianao hanitsy ny fiainanao a. Fa ry toriteny manafosafo lava io ny toriteny nirehanao, ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Rehefa nantsoina ianao hoe zanak'Andriamanitra, dia ny toetranao, ny fitondran-tenanao dia zanak'Andriamanitra. Miaraka amin'ilay solomaso kely mihodina kely ohatr'izay. Mazava sa tsy mazava? Vita ny toriteny tsisy miditra amin'ny lohanao na ny kely akory inona ny toriteny raha ny tsy hitako hoe inona le tena toriteny teo anie eo am-pihainoana toriteny ary ianao resy tory miankina mitady zavatra hiankinana kely vita ny toriteny rava avy aiza avy mivavaka Hay, inona ny toriteny tao? Ohatran'ny tsy tena hitako hoe inona tokoa moa ilay resaka tao e! Normal ange ny fiainanao raha tsy miova e! Normal ianao raha tsy mandray valim-bavaka e! Normal ianao raha sady miditra am-piangonana mitoetra amin'ny fahotana e! Tsy afaka amin'ny fahotana e! Normal ianao raha miditra any amin'ny toeram-pivavahana nefa ny fahazaran-dratsy tsy afaka. Fantatrao ve ny antony? Fantatrao ve ny antony? Satria ny toriteny re anao, toriteny tsy mahakasika ny fiainanao. Toriteny manina hoe? Mbola ao anaty fahotana sy ny hadalana ihany ianao satria ny toriteny re anao. Tsy mahakasika ny fiainanao. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mila toriteny ohatr'izany ianao, ary izany no niantsoan'Andriamanitra anay, izany no niantsoan'Andriamanitra anay. Tsy hitaona anao, tsy resaka clientelisme ity, fa mba hamonjena ny fanahinao ho afaka eo am-pelatanan'ny devoly, hahatongavanao any amin'ny fiainana mandrakizay. Satria ny tena planin'ny Tompo anao io, tsy hijanona eto, fa ho tonga hatrany amin'ilay fiainana mandrakizay mandrakizay any rahalahy sy anabavy. Hitondra anao hatrany ny planin'Andriamanitra. Noho izany, tsy mila toriteny malemilemy voatapo-drano izany ianao e! Aza mitady toriteny malemilemy izany ianao. Toriteny manafosafo voatapo-drano. Mila toriteny ianao mandona ny fonao sy ny fiainanao. Ary manova ny toe-ponao. Ataovy amainina mafy izany. Voaray ianao sa tsy voaray ianao izany? Misy olona raha tsy tambatambazana tsy hivavaka rahalahy dia mbola tsy fantatrao ihany ve io fahoriana mahazo anao io dia ho tambatambazana ianao vao hivavaka? Ary ianao mahita andro aman'alina eto fa rehefa mivavaka tsika sitrana ny marary. Za dia misaotra an'Andriamanitra fa tena maro ange izay aretina hitako izay. Tamin'ny herin'ny androany amaraparanako ny toriteny. Tamin'ny tapa-bolana azafady dia tamin'ny herin'ny androany koa. Nisy vehivavy iny tonga tao amiko teo tamin'ny tapa-bolana nentin'ny vinanto vaviny. Avy any ambanivohitra lavitra tany ry zareo. Avy any ambanivohitra lavitra ary. Tsy haiko moa le ambanivohitra misy azy. Le ramatoa moa fohifohy kely, bontsina be ohatr'izany ny kibony. Sady le ramatoa efa mivaly mainty efa mangana, ny reraka, ny masony koa efa mavomavo be, ny kibony bontsina be. Hitako avy any, satria moa le izy nentin'le vinantony avy any, nametrahako tanana. Hozy izy le vinantony, io papa hozy izy marary, fianakaviana io tena mijaly, marary fa mba ametraho tanana. Tsisy niniana hainao zany a! Efa nitsaboana n'aiza n'aiza io pasitera hozy izy fa tsy sitrana. Nametrahako tanana tamin'ny tapa-bolana. Tamin'ny tapa-bolana. Verina tao izy tamin'ny heriny androany. Gaga vao nahita an'ilay ramatoa aloha tonga dia nitsikitsiky. Maivamaivana. Tsy ohatran'ilay tarehiny tamin'iny intsony ny hitako. Ary ianao toa ohatran'ny velombelona be hoa. Dia hozy izy le vinatovaviny, mipoaka pasitera ny kibo hozy izy. Haleloia! Ary tena mipoaka ara-bakiteny mihitsy. Nanina hoe? Io zavatra mibotsina ny kibon'ny olona io manko misy fotoana mivoaka any amin'ny fivalanana, mivoaka any amin'ny fivoahana, misy fotoana koa izy io didiana. Fa ny an'ilay ramatoa sady tsy nodidiana no tsy nivoaka tany ambany fa mipoaka. Dia mipoaka ahoana hoa ka za koa taitra. Mipoaka, vaky hozy izy le kibo hozy izy lena. Dia hozy izy le ramatoa, sa asehoko amin'i pasitera? Dia ke ingaiko ve hozy izy ny akanjoko fa tsy hoe ah oka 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 hoa. Dia dia mba liana ihany aho ka. Dia hoe ah ingao ihany aloha ny akanjo e! Le ramatoa moa nanao short be ohatran'ny aty. Aleloia, misaotra tompoko short, short be an'ambanivohitra izany. Aleloia. Dia ningainy tokoa le izy. Tena nisy vaky marina teo. Dia nivoaka teo le zavatra rehetra. Voaka teo daholo pasitera ny tao anaty kibony hozy le vinatony. Haleloia! Dia avy eo izy tsisy fery intsony, holatra kely sisa ny teo. Kely! Henjana rahalahy sy anabavy ity fivavahana ity a! Mahery ny Andriamanitra ivavahantsika io rahalahy sy anabavy. Ka tsika tsy manao fivavahana poakaty izany hoe mivavaka tsisy n'inon'inona. Miditra eto ianao tsisy n'inon'inona, mivoaka eto ianao tsisy n'inon'inona. Roa volana ianao mivavaka teto tsy niova ny fiainanao. Izy izy izay, izy izy izay a, anontaniko tsara a, hatramin'ny nitomboany teto mety ho ray volana sy tapany, na ray volana, na tapa-bolana, na telo herinandro nivavaka teto, ka nahatsiaro izy fa mba nanomboka nisy zavatra niova ny fiainany, atsangano ny tanany. Asivo tehaka mafy izany raha latsana mafy. Le, le, le tena tiako ho resahana a, ohatran'ny be da be nareo, fa le tena tiako ho resahana le hoe, Vao sambany mihitsy no nitsofoka tato amin'ny trano fivavahana vao ny oloko tao hanomboka le nanomboka teto izy a fa tsapany hoe niova ny fitondrantenanao ny aretina fas atsangano ny tanana mba mitsangana kely ianareo ireny ha mitranga dia efa fantany hoe ah le le vao tao anatin'izay mihitsy nareo le vao tao anaty dia ny hitanareo mihitsy hoe niova tsy mandainga an'i Jesosy tsika eto taovy aleloia mafy e haleloia maza ho place daholo Ary iza indray izy hatramin'izay nivavahany teto mihitsy, mety herintaona, roa taona, dimy taona, fa henonao hoe mba nisy zavatra niova e. Atsangano eo ny tanana. Haleloia. Teneno ny eo anilanao, za koa tsy mijanona eto raha tsisy zavatra miova ny fiainako e. Ahoana hoe? Amen sa tsy amen? Ao tsara ve se? Iza izy no nandray hery androany? Voarainao tsara ve izany toriteny izany? Hivavaka isika rehefa avy eo ary tena hivavaka. Androany maro aminareo ireo no afaka. Ary io ratram-pona sy dona tao anatin'ny fonao ho avadik'Andriamanitra voninahitra sy fitsandrantana io. Haleloia! Aleloia! Ianao an, minoa ny mpaminany teo ambinina ianao. Minoa ny zavatra torina eto. Eny Analakely eny misavoritaka ny toerana mpivarotana eny an. Be da be mihitsy ny olona tsy manam-pivaro toeram-pivarotana intsony eny. Marina sa tsy marina? Misy rahalahy anankiray izay mivavaka ato amintsika ato. Mpivarotra ao anaty tomobile ireny izy. Dia anisan'ny roahan'ny kaominina koa izy voaroaka. Iray volana lasa izay na roa volana nandalo teo an-tsenany aho. Nitso-drano aza dia izao no teniko aminy. Azo tsena hoa ianao. Tahaka an'ireo andry baolay sy ireo leto amin'ny arcade ireo, ahazo tsena amin'ity arcade ity ianao. Haleloia! Omaly aho nandalo teo Analakely dia nety nitsofoka teo amin'ny tsenany. Nahazo tsena ao amin'ny arcade izy, ao ambonin'ny baolay. Tena haleloia! Dia izao no teneniny tamiko, Pasitera, Ty le niteneninao tamiko ozy izy roa volana sa telo volana lasa zay hoe ahazo tsena ato amin'ny arcade ianao nahazo a pasitera ary zao no nafinaritra mandeha lavitra ny tsenany noho le teo amoron'arabe amin'izao fotoana izao mandeha lavitra ny tsenany haleloia io Andriamanitra ivavahantsika io amin'ny zavatra tsy hain'olombelona vahana Andriamanitra mandamina zavatra tsy hain'olombelona vahana mazava sa tsy mazava zay miracle ange zany e. Amin'ny fomba ahoana? Ny ankamaroan'ny mpivarotra ao ambany arcade, anontany anareo aho, inona daholo ny ankamaroan'ny olona mivarotra ao? Gasy sa vazaha? Gasy sa vazaha? Le ambany arcade ao anaty magazay no resahako fa tsy le mpivarotra ery amin'ny. Sinoa dia inona? Karana dia inona? Vazaha. Fa izy anisan'ny gasy. Tsy tsy any Behoririka a! Eo amin'ny arcade eo amin'ny hitanareo le ao amin'ny av avenue an'ny indépendance eo amin'ny araben'ny fahaleovantena ao amin'ireo. Ataovy aleloia mafy! Vitsy ny gasy manana toerana an'io. Ary anisan'izany ny gasy nahazo tso-drano, nahazo fahasoavana, nahazo teny avy amin'Andriamanitra, nanokafan'Andriamanitra lalana. Niditra teo amin'ny tsenany aho omaly izay mivady. Haleloia! Nomeny telephone be anakiray zay aho de nomeny tsy haiko inona daholo le nomeny anay teo. Ty pasitera hozy izy le teninao faminanianao manao hoe ho azo trano, hahazo mangazay amin'ny eto eto amin'ny arcade eto ianao. Nahazo. Io Andriamanitra ivavahantsika io ry any amin'ny zavatra impossible hoa. Tsy azo eritreretina ange izany e! Raha mijery an'iny arcade iny ianao ohatran'ny efa lasan'ny olona daholo, sa tsy izany? Fa ny mahavariana, hain'Andriamanitra ny manatanteraka an'io tenin'Andriamanitra io. Haleloia! Mahereza. Izy izy ny ao tsara. Haleloia! Aleloia! Hitsofoko rano zareo Toliary rehefa avy eo. Haleloia! Hivavaka ho anareo androany. Androany tsy maintsy misy tantara miova Ramasinambavy. Raha marary ianao ho kasihan'Andriamanitra ny loharano atin'androany. Tsy maintsy ho kasihan'Andriamanitra ny loharanon'aretinao. Io olanao sy fitandrehanao io, io io fanenjehan'ny olona anao io, ho hivadika fisandratana tsy ho ela tsy ho ela tsy ho ela. Aleloia aleloia. Hanao miracle, hanao miracle, hanao miracle, hanao miracle Andriamanitra. Amen. Amen. Io vadinao nandatsa anao io, ho avadik'Andriamanitra fahasoavana tsy takatry ny saina. Araho fotsiny ny tenin'Andriamanitra. Rehefa hivavaka dia hivavaka. Tapaho fotsiny ny hevitra. Rehefa hiala amin'ny fahotana tonga dia tapaho ny hevitra hiala amin'ny fahotana. Ajanony ny fahotana. Rehefa ankatoa an'Andriamanitra dia tsy ny sasantsasany ihany no ankatoavina. Raha fintiniko ny toriteny teo dia tsotra ihany. Na dia halan'ny olona ary ianao mandehana mahitsy. Mandehana marina. Aza manaraka ny onjany ataon'ny zobavinao anao sy ny rafozanao. Amin'ity taom-baovao ity, miangavy anareo amin'ity taom-baovao ity, araho fotsiny ny teniko. Aza miady hevitra fa araho ny teniko. Raha ohatra ka niady tamin'ny rafozanao ianao, Raha vao tonga mihitsy ny premier janvier. Na izy ara ny diso, na izy ary ny inona e? Antsoy an-telefaonina izy. Arahabaina natratry ny taona maman e. Ataovy amen izany. Dia ho avy any izay mivady hanatitra vody akoho e. Dia manangona vola kely. Na dia 25 mille ary. Ataovy ao anaty valopy. Mbola tsy nataonao hatramin'ny nivadianao ny zanany ngamba izany. Hatramin'ny nanambadianao ny zanany mbola tsy nataonao. Fa amin'ity 2021 ity, omeo izy. Aza miteny hoe ty rafozako ty anie no tena tsy tia ahy mihitsy e. Enim-bavy izay ny volanty vaviny fa zany tena halany mihitsy. Aza mijery an'izany fa omeo valopy izy. Araho fotsiny izay teniko izay. Mihavàna amin'ny zaobavinao amin'ity taom-baovao ity. Mihavàna amin'ny zaodahinao. Raha afaka miara-misakafo aminy ary ianao dia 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 antsovy izy hisakafo ao an-tranonareo. Raha tsy manaiky izy dia mba omeo vola na na hividany akoho. Ny akoho anie mora e! 75 mille mety maka raha manamanana kely nareo. Ty hoe mba misy akoho kely avy aminay mivady. Aza jerena akory ny hoe izao no nataony tamiko, za nampiadino tamin'ny vadiko, zany aza mijery an'izany. Ataovy izay hihavanana amin'ny fianakaviana amin'ity taona ity. Ataovy amen mafy izany. Aleloia. Araho fotsiny izany. Omeo akoho. Mahasambatra ny manome noho ny mandray. Mahasambatra ny manome. Amin'ity tao, amin'ity taom-baovao ity izao izaho nanapa-kevitra, raha mba tahian'ny Tompo hatrany ity aho ho tahian'i Jesosy, dia mba hanome vola an'ireny le pasitera amin'ny fiangonana hafa ireny aho. Ho atsoko daholo ry zareo. Aleloia. Za mividy fihavanana, omeko, omeko izy fa tsy maninona. Haleloia. Ho asaiko ry zareo dia omeko, efa izany ny programa ato am-poko ato. Ny omeko ny fjkm, ny ny flm, ny reny le fiangonana pantekotista, antsoko daholo reny de omeko. Tonga aleloia mafy zany e! Mety sa tsy mety zany? Hihavano daholo ny olona manenjika anao. Ho hitanao ny hanandratan'ny Tompo anao. Amen. Amen. Vavaka délivrance spéciale ho an'ny fo sy ny toe-po. Misy karazana aretina maro amin'ny vatan'olombelona izay mifamatotra tanteraka ao amin'ny fontsika ao, toy ny tension, fivontosana amin'ny vatana, any amin'ny vavony, any amin'ny taova maro isan-karazany ao amin'ny tenan'ny olombelona. Ny Baiboly dia milaza fa ny fo dia manana aretina tsy hay sitranina. Andriamanitra kosa anefa dia nampanantena fa mahay ny zavatra rehetrarehetra. Manomboka ny sabotsy ho avy izao ka mandritry ny volana desambra iray manontolo, tanterahana eto amin'ny Mont Goûter les Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary ary eny amin'ny Temple de la Foi By-pass fivarotana fiarakodia atao hoe Mevatana. Misy karazana Fiainana tsy mety manjary eo amin'ny fiainantsika. Feno tahotra. Vao manao zavatra dia misy horohoro. Tsy mahay mifandray aman'olona. Ny tena marina dia blocage mitranga ary mamatotra ny fontsika ireny retraretra ireny. Izay indrindra no anasana antsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana Vao ny Oloko hanatrika ity délivrance spéciale ho an'ny fo sy ny toe-po ity. Ho Mpisaina manerana ny trano fivavahana Vahaoloko eto Antananarivo sy ny manodidina. Tanterahana eto amin'ny Mont Goûter, les Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary ary eny amin'ny Temple de la Foi, By Pass. Amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Hitondra ny vavaka sy ny fampianarana amin'izany ny Pasitera Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. ndraiky ray aman-dreny. Allô Tikala. Zegny e. Misy volagna raiky tiako ambara. Allô Tikala. Ialao ny sampy ry Gasikara. Allô Tikala. Magnantogna malaky vonjy ny haigny. Allô Tikala. Satria izy no tompony fôfokay. Allô Tikala. Allô Tikala. Allô Tikala be. Allô tsika nompo an'i Jesosy. Allô Tikala. Allô Tikala. Hey, hey. Allô tsika nompo an'i Jesosy. Allô Tikala. Are taty vavy sy taty lahy. Allô Tikala. Are zanak'andriky ray aman-dreny. Allô Tikala. Zegny e. Tandrigny tsara koragniky anao. Allô Tikala. Eketso hanigny enanao. Allô Tikala. Ibebareso ny famonjiagna. Allô Tikala. Magnatonga malaky fa tsao tara. Allô Tikala. Allô Tikala. Eh, allô tsika nompo Jesosy e. Tompoa, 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 tompoa. Azovy Jesosy. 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 Mankaty anao, Mankaty anao. mitahy anao, Mitahy anao. magnambiny anao zalahy. Magnambiny anao. Mitia anao, Mitia anao. mamonjy anao. Mamonjy anao. Izy aby zegny zalahy. Aiza tsika? Allô tsika labe. Allô tsika nompo an'i Jesosy. Allô tsika la. Allô Tikala.